Tanora mandray andraikitra, mijoro, miaraka amin'ireo mpanara-dia sy ireo mpanolotsaina mpiray lisitra aminy Tojo Ravalomanana. Nitafa tamin'ireo mpivarotra tety amin'ny tsenan'Andravoahangy ny kandidà androany. Nihaino ireo hetaheta sy ny maharary ireo mponina sy ireo mpivarotra tety an-toerana, indrindra ireo olana iainan'ireo mpivarotra amin'ny andavanandro ny tenany. Hitanao amin'ilay zavatra rehetra eto surtout zao eto Andravoahangy ma tsika zao dia raha mijery an'ilay canal iny ianao a, alefa le ina moa Tanamaro, nefa le Tanamaro, Tanamaro fotsiny araka ny maha Tanamaro azy, ny eo amin'ny tapony eo fotsiny any mana angamba ny hitanareo tsara le canal iny amin'ny an'iny tena mahatsiravina mihitsy. Ny anay zany dia ny hanatsara ny fiainanay vahoaka zay any zany satria tena mijaly zany ny vahoaka zao, tena mijaly a, dia ny hanatsara ny fiainan'ny vahoaka ty tsenanay ty zany a, tsy tianay zany zay mbô hetsiketsehana eto amin'ity tsenanay ity fa zay mba mpitondra zany a dia mipetraka le tsara amin'ity, asiana fanamboarana zany ty tsena ty mba ho tsara. Ay fa tsy ty ny fivelomanay ka raha zay zany no alana eto a dia tsy mety satria mijaly zay, tsisy hohanina fa ty ny kapoaka isan'andro isan'andro. Hitanao zany ty canal ty zany a mba asiana arofanina a, asiana arofanina zany avoavo satria hitanao a zao zao ny canal maloto, tsy de hoe mivarotra mandoto fa manipy fako ny olona dia avy any, avy any an-tranony ihany ny olona maizimaina dia manipy dia maloto ty, ka ty zany a mila asiana arofanina mba avoavo a, tsy hatakaran'ny olona hanipy fako any intsony a, mba hampadio an'ito tata ty ito zay.